atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho antsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho antsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotrantsika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ran'olotra ny aina, olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana, ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarano amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagnier. Magnano mbola tsara antsika jiaby agnan-tokantrano sy amin'ny toerana maro samihafa izay mitandregny sy mandray ny radio Faniry amin'izao fotoana izao. Mankalaza i Kristy nitsanganko velona atsika, izy izay lay matoa amin'ny maty rehetra, nandresy ny fahafatesana izy mba hangalantsika amin'ny gejany fahotana. Amin'ity alahady faharoa amin'ny paka ity, izay alahady ny famondrampon'Andriamanitra, dia omeny eglizy loha hevitra atsika dia ny hoe tompoko sy Andriamanitra. Mitaonantsika iaina sy amelona indray ny hafalian'ny paka toy ny kira fidirana manao hoe: toy ny zaza voateraka ianareo, koa maniria ronon'ny panahy, tsy misy fangarony, mba hitomboan'ny famonjena aminareo. Alleluia. Ndeha aroresintsika i Kristy tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ireo vaky teny masina omeny eglizantsika amin'ity alahady faharoa amin'ny paka taona dia ity, sy ny fampianaran'ny ray aman-drenintsika dia Monseigneur Archevêque Benjamin Marc Ramarson. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, vaky teny masina voalohany, boky mitantara ny asin'ny apôstôly. Tao Jerosalema dia betsaka ny famantarana sy fahagagana natao teo amin'ny vahoaka tamin'ny tanan'ny apôstôly. Niara-nipetraka teo ambanin'ny lavarangany Salomona ny mpino rehetra, ary tsy nisy olon-kafa sahy nikambana tamin'izy ireo, nefa ny vahoaka nankalaza azy. Nitombo isa isan'andro vaky ny olona izay nino ny tompo, na lahy na vavy, ka dia nentiny teny an-dalambe aza ny marary, ka napetrany teo ambony farafara na tsy fandriana, mba isy ho azony tanendon'ny Piera ahay, raha mandalo izy. Maro koa ny olona nidodododo nankao Jerosalema avy tamin'ny tanàna manodidina, mitondra ny marary sy izay nampahorian'ny fanahy